Yes I. Donc agnatin'ny famaragnaranana tournage Donna Donna, Mister Marchi featuring Jossy Lover, fa hetsika jiaby. Efa farana izy io fa miampy kelikely raha zavantsika izy vita amin'ny masontsika jiaby. Donc merci amin'ny LM et Diego manafo mirikarika matanjaka be Diego milamama tournage, réalisateur sy iry Mabraka, iry Sultan Peace. Yeah. Ya, sorona anareo amin'ny LM zay roe mirahalahy, Marcelo ndraiky George Lover, ty figurante tsara be ty. Vita zalahy ny tournage e, sisa ny andrasantsika zegny za izy amin'ny YouTube ndraiky amy télé-tsika an-trano. Tsy lava koragna zalahy fa imanangy araiky ty ny adivanay roe ke anisan'ny fetsifetsy inga makobe, anisan'ny fetsifetsy anaty raha ty. Tegna somary nakivikivy za, tsy najô za hely fa tsy ataoko makivy, fa amy magnaraka za mamaly. Yeah, peace.